Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 9 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 10 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo faritra izay nahavoaray izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana miatoato ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana manomboka ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe, ranomasina, haavon'ny onjy 2 metatra hahatratra 2,5 metatra manomboka ny hariva noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ary onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana manakaiky ny tanjon'i Bobaomby ny maraina ka ho 30 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra.